salama daholo indray isika rehetra ary ny shalomany tompo Jesosy ny shalomany avo indrindra ndraitsitoa Andriamanitry Abrahama, Isaka, Jacob, Israel, Andriamanitry nofo rehetra, Andriamanitry tsika izasy anao ny fiadanany no tononoko amintsika rehetra indray atao anatin'ity video ampitaitsika afatra ity. Iresaka mombany Majunga isika androany. Majunga mahajanga renivohitr'Boina ilay nahaterahako Majunga. Ny tenako moa dia teraka tao Androva, Ifanambarako teto izay hopitaly Androva. Manana fianakaviana vitsivitsy maromaro any amin'iny faritry Majunga iny ny tenako. Misy zavatra miseho taka zao ao Majunga ao malazalaza ihany, dia tsy inona izany fa ny resaka vary lo 50 conteneur izay saika aparitaka manerana ny nosy. Misy nitratra tamin'izany misy olona ambony voaroiroy sy voatohitohina ao anatin'ny afera, misy ny mapakapeo, misy ny manao fanambarana fa hoe ny député de Samborina, ao ny milaza azo mahay lalàna sy ny sisa rehetrarehetra. Tsy izay no tondratsika resaka ataon'io tsy resaka an'izany tsika. Malaza ihany koa Majunga amin'ny areti-maso conjonctivite. Ilay conjonctivite indray dia malailay be io maso io, mibotsina ny odi-maso, mivaly mena, mangirifiry, milatsaka foana ny ranomaso ary lasa tsy mahataty hazavana ianao. Dia efa misy moa ny fipetrahany ho raisina sy nambara ho fisorohana ny amin'ny hoe mila manasa tanana foana, fadio ny mikoso maso sy ny sisa be da be fa na izany raha ny areti-maso dia efa mianaka ary voakasika izany daholo na ny zaza madinika na ny olon-dehibe na ny tanora ary ity ny tena mampanahy, ahina ny fihitanana zany ho manerana amin'ny Madagasikara. Mikasika ny mahajanga izany no ivondresakitsika hitondratsika fifampizarana ry zareo atao anatin'ity video ity. Majunga raha jeretsika géographiquement, raha ataotsika hoe sary olona zany Madagasikara lohany antsiranana. Ny faritra ambany amin'ny tongotra dia aty Toliary aty ohatra ho zany fa tsy hoe midika inona akory hoe ny faritra atsimo dia Faladia na ohatran'izany, aoka isika tsy susceptible. Dia raha amin'izay kisary zay dia ny faritra Majunga zany dia toy ny hoe kibo hitanareo le kibo mitondra vohoka tahaka izay mihitsy no kisary maritako azy sy tondrako ny tsoakevitra. Fa izao anefa par rapport amin'ity sujet izay ho resantsika eto ity hitondrantsika tsoakevitra dia tsy izay kisary zay hoe mitondra vohoka misy zaza ho teraka ao Majunga, fa mitondra vohoka retina, zany hoe la mahabe vohoka n'ilay Madagasikara izany. Eto atao amin'ity zavatra resantsika ity dia aretina, varilo, corruption, zavatra ohatran'izany. Be da be nareo no susceptible avy hatrany.
tsy haiko hoe maharay ny zondamanareo ve ny zavatra resahana sa hoe ahoana fa raha vao mampita zavatra amina kisary parabola izay atsikafo ny fahamarinana ohatran'izay isika ao anatin'ny sarkasma dia belabenareo no tsy faly hoe io indray fa miteniteny foana, io indray fa izao, io indray fa sy ny sisa be da be, de mandeha am'izay ny commentaire mivantana na miafina ny amin'ny MP sy ny sisa rehetrarehetra, manaratsy midenigre sy ny sisa rehetra hatramin'ny menace. Averiko tsara hoe za zany eto mandinika hoe io Madagasikara lohany atsiranana dia mitondra voky Madagasikara, de ilay Madagasikara mitondra voka raha ny tena izy zany hoe mitondra voka izany a dia tena hoe fahasoavana satria isy fahaterahana, isy naissance de à partir ny naissance iny isy abondance, isy fitahina, isy fiainana hitsiry possible, hisy zavatra tena hoe vaovao entin'izay fitsirina izay, izay fahaterahana izay. Fa tsy zay ny zavatra misy eto. Madagasikara mitondra vohokaretina, bevokanaretina, misy conjonctivite ao akibon'ny Madagasikara. Dizina daholy mialatsiny amin'ny fitenenan'ny tanora fa izay no afahana mampita an'ilay afatra direct be miraikitra ny maso an'ilay zaza ho teraka jambena. En plus n'izay misy mitady amosavy mba tsy tenenako hoe sao de efa ambany paritaka ary lay poizina lay varoloha ao akibon'ny Madagasikara fa izay afaka nasio télé sy izay afaka nasio ainao manjery any no hoe ireo le vary 50 tonnes no dorana. Ataoko entre parenthèse zay fa itsika aty amin'ny pays sous-développé mantsy tsy fiable ny resaka fitsarana iaraha-malala izany, fitsaran'olombelona ihany. Raha miteny an'izany zavatra rehetrarehetra izany dia ny vérité, ny femisy eo amin'ny fiarahamonina no manatsikafona n'izany argument avokatsika izany fa tsy misy hoe mikendra ny izasizana manosipotaka ny izasiza. Bevoka i Madagasikara dia ny mahabevoka azy dia aretina, ny mahabevoka azy dia corruption, ny mahabevoka azy dia zavatra négatif ratsy, poizina. Raha lasy ranapavy misy fotoana Jesosy Kristy miteny tahaka izao izy hoe ny toetry ny lanitra sy ny tany ozy izy ainareo fatarina ry piatsara velatsy. Raha vao mitsoka avy any andrefana ny rivotra, mitsoka avy any antsinanana dia fantatrareo fa efa mandondona izay, efa manoroka izay, efa ho avy zay ny ririnina, ho avy zay ny lohataona, irotsaka zay ny orana, isy tempête zay, isy an'izao météo. Ahoana ny tsy aizanareo mamantatra fa bevoka i Madagasikara, fa ilay vehivavy ho teraka eto Madagasikara dia manaitaina satria misy aretina ao anatin'ny kibony ao, misy faharatsiana, misy fahalovana. Avy hatrany dia mpitafatra amintsika hoe manomeko sary ny apokalypsy toko 12 sy ny toko 9 hafa. Douleur de l'enfantement, fanaitaina ny vehivavy hiteraka, manaitaina ny firenetsika, manaitaina sur le plan social, sur le plan politique, sur le plan spirituel. Manaitaina i Madagasikara ilay vehivavy ho teraka satria ilay poizina, ilay faharatsiana ao anatin'ny kibo, ilay conjonctivite ao anatin'ny kibo ny Gasikara mampanaitaina azy. Ilay corruption, ilay varoloha, ilay endrika negatif, poizina sy ny sisa rehetra sy eo an'izay kisary zay.
mampanaitaina n'ilay vehivavy hiteraka. Manome indrisy a miezaka mizara ny zavatra voray koa, miezaka mampafantatra ny endrika ambadika atsikafo ny fahamarinana izay a miainga avy amin'ny fe misy sy ny fiainatsika andavanandro. Zany zavatra rehetrarehetra izany a no izahako a zaraina amitsika ary mazava ho azy a mirazotra amin'ny eran'ny filazantsara. Misy conjonctivite mampanaitaina n'ilay firenena, lay vehivavy hiteraka. Inona moa ty resaka conjonctivite ity a dia efa nazavaintsika tsotsotra teo hoe miraikitra ny maso a, misy indisy a, misy symptôme, ranomaso malailay a sy ny sisa rehetra. À l'époque tamin'ny andron'ny fitondrana Andriamatoa Literatsiraka tadidiko tsara, mbola kelikely ihany tena tamin'izany de hoe aretina tela ve ny fiantso azy, de sasana amin'ny voasary makirana asiana goty mangery firy a, fa efficace aloha le izy a, efficace. De à la longue moa zany a levina ihany le bactérie satria bactérie izy io lefy teo amin'ny fiarahamonina tamin'izany vanim-potoana izany a ity areti-maso conjonctivite ity. Fa zao anefa rehefa marary ny maso oro anefa ny Matio 9:2-20, ny Lioka 2:1-10, andininy faha 4:30 aitsika tsara fa ny maso ny jiron'ny tena, ny maso ny jiron'ny tena. Raha lasarana-bavy ny maso ny jiron'ny tena hoy ny soratra masina, hoy ny Baiboly, fampianaran'i Jesosy Kristy. Fa eto anefa misy an'ilay bakteria, raha ataoko tikateny atao amin'ny fanazavana, raha ataoko traduction selon an'ny zavatra ampitaina amitsika, dia bakteria esprit miatake manafika ny maso, mijery ny fijerentsika amin'ilay zaza ho teraka. Satana rehefa misible izy a, rehefa mikendry izy dia any amin'ny point vital no tena atakena. Ny maso ny jiron'ny tena ozy ny Baiboly, rehefa tsara ny masonao a dia tsara avokoa ny momba ny tenanao a, fa rehefa maizina ratsy ny masonao a de tahaka ny ahoana ny lehiben'ny fahamaizinana ao anatin'ny tenanao ao. Raha ratsy maso zany Madagasikara de tahaka ny ahoana ny fahamaizina ny firenena malagasy. Raha ratsy maso zany ny mpitondra fiangonana anankiray na ilay fiangonana na ilay mpino, tahaka ny ahoana ny obscurité manapaka ao amin'izany fiangonana izany, ao amin'izany mpino zany, ao amin'izany ankonana izany, ny maso ny jiron'ny tena. De le maso jiron'ny tena eto atratra ny conjonctivite. Lay maso jiron'ny tena eto mihinana varoloha, lay maso jiron'ny tena eto miaina corruption tous les jours. Lay maso jiron'ny tena eto zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra daholo no mandalo eo ambanin'ny masony. Rahalasarana-bavy, izany zavatra izany anozaraiko amitsika, ampitaiko amitsika dia ny mba hisokafa ny masotsika sy ny fijerentsika ny amin'ny zavatra misy mikorina eo amin'ny fiainatsika, fa tena mampanaelo any fiarahamonina misy atsika ao anatin'ny fahasimbana, manaitaina ny vehivavy hiteraka. Misy esprit miotrika, manotrika ao anaty kibotsika ao anatin'ny kibon'ny fiangonana, ao anatin'ny kibon'ny firenena, endrika fahaltona, poizina rehetrarehetra, karazana retina, bakteria, esprit. Fa ny mampanaelo dia rehefa zaraina amitsika izany zavatra izany dia raisitsika à la légère ny cas sy ny situation izay
miateste sy miaprove ny toko sy andininy anozarentsika teo a fa nahitaina ny vehivavy iteraka ny masony jirony tena zay sibleny satana ny fahalotona rehetra ny karazana corruption izay terisitsika ao akibotsika ao ary eo indrindra nanaovana apelina amitsika ny amin'ny hoe tia hanafaka atsika Andriamanitra tsotoa amin'ny alalan'i Kristy Jesosy sanany. Zany zavatra izany no mbola rentsika androany mbola voaray atsika mbola reny ny sofinao tiako ny mampita aminao fa fitiavan'Andriamanitra ny fampahafantarany an'izany amintsika androany. Aza raisinao hoe petatoko, aza raisinao hoe miseho izao sy izao mpanao plagiat, mpampiady toko sy andiny sy ny sisa rehetra zay mety ho fisainanao sy fieritreretanao hoentinao anambaninao an'izany afatra izany. Sa tsy teny hoe sokafony masonao ianao de vendrana maninona tsy afantaranao sy tsy atakaranao an'izany za tsy ianao an'izany tsy hitondra an'izany argument zany tsy teny an'izany aminao fa tsotra be fotsiny ny afatra hoe tsy misy parazara ny zavatra rehetra mandalo eo amin'ny fiainantsika malagasy ny zavatra iainantsika amin'izao vanim-potoana izao ny otrika mampahory atsika mamparary kibo ny firenetsika mamparary kibo an'izao taranaka izao mamparary kibo ny fiangonana satria côté spirituel dia miaina n'io conjonctivité io ny kibo ny fiangonana miaina n'io varilo io ao anatin'ny fiangonanao misy otrika misy an'io fahalotona sy fahasimbana io iaina ny mpino sy hoan'ny mpino ao anaty fiangonanao zavatra mampanahelo. Mino fa voaray anareo ny zavatra tia nampitaina tsy parazara ny zavatra misy eo amin'ny firenena ny fahalotona ny fahalovana sy ny sisa rehetra miaina ny contexte douleur de l'enfantement Madagasikara ny firenena malagasy efa nitondratsika fanazavana teto izany mitaky fibebahana mitaky fifonana manao antsontsika Andriamanitra mitsoka trompette amin'ny vahoaka malagasy Andriamanitra tsotoa mila mibebaka mila mifona manomboka ny amin'ny lehibe indrindra eto amin'ity firenena ity atramitsika tsiraray avy ao anatin'ny antsoina hoe valalabe mandry mila mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra mila mifona surtout isika kristianina aok'izay ny fanompona anjambana tsabona ny areti-maso aok'izay ny finanana varilo amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra aok'izay ny karazana zavatra rehetra izay tsy fanao ara-tsoratra masina izay tsy mitondra vokatra ara-panahy ho atsika tena anaovan'Andriamanitra antsoavy amintsika izany ibebahantsika ary mila miverina amin'ny fampianarana marina sy ara-baiboly isika. Any amin'ny taona toko fahasivy any dia misy tantaran'ilay lehilahy jamba hatrany ekipondrenina izy dia nosotran'i Jesosy Kristy teo amin'ny renirano Siloama tamin'ny andro sabata na tonga devitra be tamin'ny farisainy tamin'izany vanim-potoana izany dia ny afatra pitaina amintsika Jesosy Kristy no afaka manasitrana antsika amin'ny aretin'ny conjonctivite fa ialoavan'ny fiaiketsika fa jamba itsika tsy maintsy ialoavan'ny fiaiketsika zany hoe mietra isika fa tsy parfait ao anatrehan'Andriamanitra tahaka an'ilay jamba nosotran'i Jesosy Kristy hatrany ekibondreniny dia miaika any koa isika fa tsy misy zava-patatsika eo amin'ny soratra masina hatrany ekibondrenitsika hatrany ekibon'ny Adama sy Eva miaika isika fa mpanota hatrany ekibon'ny Adama sy Eva dia à partir an'izay Jesosy Kristy mikasika ny fotsika mikasika ny firenetsika mitondra ny fanasitranana amin'ny alalan'ny fahajambatsika ny conjonctivite manapaka amin'ny vahoaka malagasy. Any faraparan'io jaona toko fahasivy eo dia izao ny fanambaran'i Jesosy Kristy hoe ho fitsarana no nahatongavako amin'izao tontolo izao
enohy tsara ho fitsarana no natongavako am'izao tontolo zao mba ahiratra ny jamba fa zay milaza azo mahiratra kosa dia ho jamba misadrese amitsika malagasy a izany tenin'Andriamanitra izany mirasoantsika rehetra tianao Jesosy.